Eny tokoa, 35 taona lasa izay dia tena marina fa hita tao amin'ny kolejy Saint Michel tao izany i Thierry Tokapy, dia dia ny tenako, misy hoe Thierry izay koa chanteur, misy an'izao teo amin'ny batterie, samy mpianatr'i Saint Michel daholo izany, Saint Michel Parvis. Tao izany no tena hoe nifankafantarana dia nisy fotoana tamin'ny taona 87 izany nanan-kevitra hoe maninona moa raha hamorona tarika isika ireto. Dia moa izany efa samy hoe efa samy mpiondana mozika rock teo daholo. Dia hoe ndao hamorona tarika dia nisafidiana moa ilay anarana tarika hoe tarika Green. Niainga teo izany ilay tarika dia. Nanao fampisehoana nanao fampisehoana maromaro vitsivitsy teto Antananarivo izay nitety trano fanaovana fampisehoana maromaro vitsivitsy teto Antananarivo, izany hoe tany Ankatso, tany Medecine tany Antsahakaviro, tany Antrampokonolona Isotry. Betsaka izany toerana efa nandalovana. Dia nony taona taty aoriandriana tamin'ny taona 94 moa? 69. 69, ah, tohizan'ny zava-dehibe. Ie. Kivy kely ny tenin'i Rakotonina teo dia tamin'ny 96 izay an, avy niala tamin'ilay tarika hoe Ejin, ireo ihany izay mpikambana tao fa tapaka ny hevitra hoe andao rangaha averina indray ary ilay tarika Green, dia tamin'izay aho an nanomboka niditra tao anatin'ny tarika Green dia nanao an'ny vocal tamin'izay ka hatramin'izao. Nisy fotoana ny teo amin'ny antony arak'asa sy ny fianarana no sasany. Tsara marihana koa angamba le rakikira voalohany navoakan'ny tarika tao amin'ny haino aman-jerim-panjakana voalohany dia Laozan'iny no rakikira voalohany navoakan'ny Green sy nahafantarana ny tarika tamin'izany fotoana izany. Amin'ny hoe fankalazana ny faha-35 taonan'ny tarika dia miezaka hoe izany hoe hitady zavatra somary hampiavaka kely ny hampiavaka kely ny seho ankoatran'izay seho efa natao teo aloha. Dia izay no nahatonga hoe maninona raha somary hatsaraina kely, hamafisina kely ny eo amin'ny lafiny feo. Ohatran'ny hoe eo amin'ny sax koa izao ohatran'ny hoe zavatra mbola tsy nandramana mihitsy ilay izy fa izany hoe mbola tsy nataonay mihitsy hatramin'izay. Ohatran'ny hoe mikaroka foana izany hanatsara zavatra dia hoe andao andramana asiana sax. Ketrehana teo moa ilay izy hoe aiza no tena hampety hampaneno an'ilay sax ao anatin'ny rock, tsy handratra ny sofin'ny olona hoe efa tena mpiheno rock izany fa hoe efa nikajiana tsara hoe hira ohatry ny ahoana no mety asiana an'ilay sax. Mampanantena izay fa hahita zavatra mahafinaritra mbola tsy fahita nareo amin'ny Sady hita ny ahena. Tamin'ny 10 taona lasa tany izany izay efa niezaka nikaroka zavatra hafa hoe hampiavaka foana dia nanao niaraka tamin'ny tarika iray malaza nanao symphonie izay tamin'izay teo Antsahafotsy. Dia tamin'ity indray izany 35 taona dia hoe inona indray no mety zavatra hampiavaka. Dia izay izany dia eritreretina asiana sax indray izany. Talohan'izay aloha efa misy chœur aloha efa efa nataonay izay fa averina ho hamafisina indray satria le hiran'ny tarika koa izany mila mafimafy le le feo e. Izay no antony efa nanaovana izay. Tena marina nisy nisy dadatoanay sy Loza ary eo zany tena anisan'ny hoe tena mpitondana rock anisan'ny tena mpitondana rock ataoko hoe tena inona moa filazana dia tena hoe tao amin-dry zareo tao amin-dry zareo ireo an tena feno karazana disque be dia be. Disque be dia be dia tao zany lasa ohatran'ny hoe lasa lasa ohatran'ny hoe rendez-vous amin'ny bandy mpirevo rehetra satria ohatran'ny hoe manao échange ana disque na ohatr'izany dia tonga ao mihenoheno eo ambony tamboho eo dia hoe inona indray ny disque vaovao any. Dia zay zany lasa nahatonga an'ilay hoe lasa tao Ambondrona tao amin'io misy lavarangana maitsomaitso iny lasa ohatran'ny hoe fifaneraseran'ny bandy mpiondana rock tamin'izay. Raha oharina amin'ny zava-misy ankehitriny, ny amin'izao izany tena mora be ny mandroso be izany ny fifaneraserana fa tamin'izany izany an, somary kelikely kokoa ilay. Le olona mifanerasera, le mpankafy mpankafy ny ny mozika rock zany tamin'izany somary sarotsarotra satria mbola nihaino nihaino radio le iraisam-pirenena ireny no ahenoana mozika vaovao na araka ny teneninao teo hoe fifaneraseran'ny mpiongana tamin'izany zany no nahafahana nifanakalo nifanakalo hoe ity indray ry zalahy no misy iranianina vaovao na ohatran'izay ohatr'izay. Tsy mozika ampanana fa tena fitiavana ary ny bandy retraretra tamin'izany tena hoe tia ny mozika dia tena azo lazaina hoe rehefa teo mantsy avy eo hoe niongana fa tena tamin'izany tena ampy fitiavana be taty am-pon'ny bandy tsirairay mihitsy izany hoe mozika rock izany ary tena ohatran'ny hoe volamena raraka tany teto mihitsy dia izay ohatran'ny hoe tena hoe Ny ray sy ny bandy rehetra rehetra taloha hoe tena ty rangah no tena mozika ty de tena ohatran'ny hoe tena nasaro-piaro amin'ny bandy mihitsy fa tsy tena hoe tsy mozika mifanana araka le anona fa tena mozika tena mozika.